Adventist World Radio. Lay feon'ny fanantenana. Indraindray mandalo lalan-tsarotra ny fiainantsika. Maizina ny dia to tapidalakale kanefa tsy maintsy hipotra ihany ilay jiro kely mpanazava ny lalanao. Satria nahoana? Tsarovy fa namaloka aza ny andro anio, mbola hiposaka indray ny masoandro. Na ho fendraona aza ny lanitra, tsy maintsy mbola hisavo zany. Arakaraky ny mampikitroka indrindra ny alina no manam-pirofo fa manakaiky izay ny maraina. Ka na dia misy aza zany ny alina, dia andimby zany ny maraina. Na dia misy aza ny maizina, dia ampy andresy zany ny mazava, satria tsy mbola nisy haizina nandresy ny mazava zany. Raisom-pahery anao ary ny teny fikasan'Andriamanitra, voasoratra ao amin'ny Isaia 40:5-20 sy ny 20 manao hoe: tsy ny masoandro intsony no fanazavananao noho ny andro, ary tsy ny fangarangaran'ny volana no hanazavanao, fa Jehovah ny fanazavananao mandrakizay, ary Andriamanitrao no voninahitrao. Tsy hilentika intsony ny masoandronao, ary ny volanao tsy hisoka, fa Jehovah ny fahazavanao mandrakizay, ary ho tapitra ny andro fahalahilovanao. Amen. Ny Baiboly hanisan'andro no fonaina, raisoavampo fahazamalaina, fartomotrany andro izay. Il est la lumière qui rend la vue. Il est la lumière qui m'allège de tous les fardeaux de mon cœur. Il est la lumière qui brille d'amitié quand mes amis sont ailleurs. Il est la lumière qui éclipse les chagrins quand tout semble noir. Il est la lumière qui m'illumine de son espoir. Il est la lumière. Il est la lumière. Il est la lumière qui me fait voir au plus profond de moi. Il est la lumière. Il est la lumière. Il est la lumière qui me fait croire que Jésus est mon roi. Adventist World Radio, the voice of hope. Il est la lumière qui met en valeur la solitude d'un coin trop sombre. Il est la lumière qui unit sans jamais divisé par saisons. Il est la lumière qui dénonce et dévoile tous les secours menteurs. Il est la lumière de mes yeux, filtre de la vie seule.
fahaiza miaina, mampirindra ny fiarahamonina. Ny araba tsy kobonina pelatanana sozary rano ary tsy atao anjoron-damba koa sozary latsakilalana ka hotsondroan'ny vorona fa dia atolotra ho anao piaino sy pakafi izao fandarana izao koa dia araba tompoko lahy finaritra tompoko vavy. Ny namanao lantormisa joely no mitafa sy midinika aminao ankehitriny, namana samma kosa no eo amin'ny lafiny ara-teknika. Anio dia iresaka ihany isika ny toetra sy ny fomba amampanao mampiavaka ny zatovo saingy eo amin'ny lafiny ara-pifandraisana sy eo amin'ny fiarahamonina. Toetra sy ny fomba amampanao mampiavaka ny zatovo. Ao anatin'izany dia misy ireo fitsapana ny herin'ny fahefana sy ny fifampifezana misy eo amin'ny fiarahamonina izay ataon'ireo zatovo ireo. Amin'ny mahazatovo azy dia ninonina lalàna sy fifampifehezana misy eo amin'ny fiarahamonina dia everiny fa tsy mety avokoa ka dia toeriny, dia andramany tsapaina sy resena avokoa izay olona mampiatra ny fifampifehezana io. Ary na dia hita sy tsapa aza fa tsy tafavoaka izy dia miziriziry amin'izay hevin'izay, ary indraindray aza dia tsy mandray lesona avy amin'izany fahareseny zany ireo zatovo ireo. Izay niseho anankiray eo amin'ireo zatovo. Niseho faharoa kosa nefa dia misy ireo efa mahalala ny tenany, efa tonga saina zany ny amin'ny mahazatofo makafy tsara ny tenany ka maniry ny itombo sy sondrotra ao anatin'ny fifampifehezana sy ny fiarahamonina. Misy ankolafo roa zany ny zatovo, dia misy ireo manohatra ny lalàna sy ny fifampifehezana eo amin'ny fiarahamonina, fa misy kosa ireo manaiky izany ka migioka fahalalàna ao anatin'izay ary mitombo ao anatin'ny seha-piarahamonina. Reto zatovo ao amin'ny atoko faharoa reto izay efa mahalala ny tenany dia hita fa marindrano tsara eo amin'ny fitondratena, tsy misy olana eo amin'ny fiarahamonina, fa rehefa misy zavatra tenenina sy ifampiresahana dia manaiky avetrany izy ireo. Ao anatin'izay kosa nefa dia misy ireo fanehoan'ireo zatovo hoe mia maimany zany amin'ny tontolon'ny olon-dehibe, zany hoe tsy matoky avetrany ary manamarina izay lazaina aminy, tsy matoky avetrany nyreto olon-dehibe reto zany izy, ka dia manamarina izay zavatra lazaina aminy. Mihevitra mantsy ireo zatovo ireo fa fitaka tsy marina izay lazain'ny olon-dehibe aminy, ary matetika dia tsy arahany izay zavatra na toro-hevitra omen'ny olon-dehibe azy ireo, ary raha manaraka azy izy dia tsy maintsy manamarina ary mitady porofo ombieny. Izay zany seho anankiray ihany koa eo amin'ny zatovo. Manarak'izay dia matoky tanteraka sy mampifanaraka ny aminy amin'ireo zatovo toa azy koa izy, zany hoe ireo zatovo namany no atokisany, ary misy toetra na fihetsika ampanarahany an'ireo zatovo ireo, satria mihevitra izy fa na hevitra na fisaina na fihetsika na fiainana eo amin'ny lafiny rehetra dia ny an'ireo naman'ireo zany no tena mety sy tsara ary tsara arahana, tsara fakatahaka ihany koa, ka dia arovany tanteraka io foto-kevitra io.
ary nizaniza miteny azy dia tsy henony fa izay efa tonga ao an-tsainy ihany hoe ny an'reto zatovo namany sy mitovy amin'reto no marina. Mila indrindra ny fanohan'ny ray aman-dreny kosa nefa reto zatovo reto satria matsiaro izy fa mbola tsy tena mitombona tsara ny aminy na dia efa te haleo tena mafy aza izy. Zay zany a tsapan'reto zatovo reto. Matsapa izy fa manana fahasarotana eo amin'ny fiteny, manana fahasarotana eo amin'ny fifaneraserana. Tsapany koa fa malemy eo anatrehan'ny fetra tsy azo anoharana izy ireo. Misy fetra zany zay fantany fa tsy azo ioarana mihitsy. Koa eo koa ny fahatsapany fa misy fivoarana tsy matotra sy misy olana zay no volavolain'ny sainy tany anatin'ny tany. Dia ao koa ny fomba fijery, ny fomba fihetsika izay nataony teo aloha, zay nataony tamin'ny hafa, zay fantany zany fa tsy nety reny. Eo zany izy dia manomboka ao amin'ilay atao hoe fahatongavan-tsaina. Misy fahatongavan-tsaina mandalo zany amin'ireo zatovo ireo dia fantany fa nisy tsy mety ny nataony, nisy zavatra diso. Dia ao anatin'izay zavatra izay dia mila ny fanohanany ray aman-dreny izy. Lasa miverina makany amin'ny ray aman-dreny indray izy zany, na dia tany aloha tany aza dia nanilika an'reto ray aman-dreny reto izy. Ka rehefa tonga ao amin'izay fetra tsy azo ioaran'izay izy dia miverina makany amin'ny ray aman-dreny indray maka torohevitra sy fanampiana. Ao koa dia miverina manao fanahy sy fitondrantenany zaza na ny ankizy ny zatovo, zany hoe zavatra tampotampoka amin'seho zany io fiverenana amin'ny mahazaza sy mahankizy io. Misy fotoana mantsy atsapahana fa zaza ireto zatovo reto. Eo amin'ny lafiny ara-psikolojia dia misy fotoana andalovan'ny olona anankiray, fotoana mahazaza, mahazatovo ary amin'ny maha olon-dehibe. Ireo zany toetra telo tsy misaraka amin'ny olombelona, ka ny zatovo dia misy fotoana andalovan'ny toetra mahazaza io. Zany hoe ny fahatsapana an'izay fisehoany zavatra izay dia mikorotana ny fomba fanakaran-kevitra an'ireo zatovo ireo. Misy hevitra izay aposaka ao aminy zany dia matetika tsy takany, ary indraindray valiteny na zazakely na toetra na zazakely na toetra na zaza no asetriny izany. Zany hoe zavatra mandalo zany eo amin'ireo zatovo ireo. Ary farany manomboka mandalina ny fifandraisana ara-pinamanana sy ara-pitiavana ny zatovo. Manomboka eo amin'io fetra io zany manomboka eo ireo zatovo ireo dia misy fifampizarana fiainana anaty sy fanehoana amin'ny hafa ny eo am-po sy ny fijeriny. Zany hoe mitady olona hafa izy izay tsy mitovy aminy. Raha lahy izy zany dia mitady vehivavy anehoana izay fiainana any anaty izay. Raha vavy izy dia mitady lehilahy anehoana izay fahatsapana any anaty izay. Misy fanontaniana maromaro zany mipetraka ao amin'ny zatovo ireo hoe ahoana ary ny fomba ampahafantarako ny tenako amin'ity namako na ity sakaizako ity. Misy fanontaniana maromaro zany iainany dia izay mila valiny, ary izy ihany no mamaly azy matetika. Ka eo anatrehan'izay toe-javatra maromaro voatanisa izay dia eo nareo ray aman-dreny. Rehefa miseho ny toe-javatra ohatr'izay dia tsara ny mandray an'ireo zatovo ireo ary mipetraka eo amin'ny toeran'ireo zatovo ireo. Zany hoe mahazo sy mahatsapa hoe inona ny zavatra iainan'ireo tsy zatovo reto. Tsy atosom-potanana zany ny zatovo rehefa miseho ireo lafin-javatra ireo, na ny lafin-javatra tsara izany na ny lafiny ratsy, dia fahadiana mihitsy ny manosom-potanana azy ireo. Satria any anatiny any dia misy afatra izay apetraka ireo zatovo ireo hoe mifototra mafy aho mba manorina amin'ny mahaizao aho, mifototra mafy aho mametraka amin'ny mahaizao aho. Io zany dia fototra apetraka ny zatovo tsirairay any anatiny any.
foto-kevitra izay ajorony io mba hametrahany ny maizy azy ka miantso an'ireo ray aman-dreny ireo izay koa miangavy indrindra ny fanatrehanareo ray aman-dreny sy ny mpanabe. Ny zatovo tsirairay na iza izy na misedra olana na tsy misedra olana ao anatin'ny tontolo mpivoaran'ny mahazatovo dia mandefa izay antso izay mandrakariva. Koa hoanao ray aman-dreny, hoanao mpanabe, asa tosi-pohitanana ireo zatovintsika ireo fa ampio izy toano eo amin'ny lafiny rehetra. Aoka samy vonontsika mba ahitantsika vokatra tsara sy mety ampivelatra sy ampijoro mandrakariva an'ireo zatovo ireo mba ho zatovo ilaina eo amin'ny fiarahamonina sy ny amin'ny lafim-piainana rehetra. Faiza miaina mampilamin-tsaina izay no azona tolotra tamin'ity anio dia koa dia mametraka ny mandra-piona ho amin'ny manaraka indray. Amorony fo madeu ao ajamanitso antsany paradisa Aravazigorinamenau Nifanaiku Kasa saumadeu isanandro Arriva simaraina aratoandro Amorone fumadeu Ajamanitro Ni fova tuizay ananaku Masuluire Fumale misimigarana Mahasambatray Akekezonaurai isanandro Na de takunaza ni masoandro Ni fovatrizay ananaku Masuluire Zay lay monjany fanantinana Sasiraka sulafakao Anjamanitro Aintirureni tananau Manarinai Fanitananeka de malama Mamela pandikaku isatana Aintirureni tananau Ajamanitro AWR manolotra ho anao feon'ny fonantena ny namanao Stéphane Razafiany no mbola tafahoana aminao indray amin'ny alalan'ity onjam-peon'ny feno fanantenana ity ao anatin'ity fandaharana miaraka amin'ny Jesosy isan'andro ity. Androany isika dia hijery indray ny hoe tianao tsy misy fepetra Jesosy. Raha sitraka ao dia nendrika ny lohantsika aloha isika. Manakipy ny masontsika ary hibanjina an Jesosy dia hivavaka isika.
jesosy malala misaotra indrindra mbola afaka manatona anao indray ao anatin'izao fandahagana izao. Tianay raha hiasa amin'ny fomba manokana ianao ao anatinay amin'ny alalan'ny fanahinao masina, hanomana ny fosiny sainay, handre ny feonao indray, dia ny feonao mateo ty indrindra, ny feonao maneho fitiavana sy famindrapo ary fiantrana ao anay isam-potoana isam-potoana. Komengava ny fanahinao tompo, mampangina ny feo hafa rehetra ao anatinay, ary vonina izahay hiaino anao koa dia mitenena Jesosy eo fa vonina hiaino anao izay noho ny anaranao masina. Amen. Ry mpiaino namana, fampiram-pitiavana mihezinezina no ataon'i Jesosy aminao androany. Amin'ny teny frantsay dia hoe déclaration d'amour, fa hoy izy hoe fitiavana mandrakizay no hitiavako anao. Bokin'i Jeremia 3:7 no nanoratana izany. Amafisiny izany amin'ny bokin'ny tononkirany Solomona, mitoko 1:4 ny tapany farany manao hoe fitiavana marina no hitiavako anao. Izany hoe fitiavana tsy mamitaka, fitiavana tena avy ao am-po, fitiavana tsy misy efitrefitra. Izay ilay fitiavana marina, ary fitiavana marina ho mandrakizay. Koa satria tsy fanambarana bokaty na teny intendromolotra ihany nataony hampandriana drisanao izany, dia noporofoiny teo amin'ny fiainany iray manontolo sy ny asa rehetra izay nataony ho anao izany. Fony izy niverina teto amin'ity tanitsika ity nandritry ny 30 taona maherikely. Koa satria ary raiky mpitita aminao izy, dia nilaozany nitoeram-boninahitra mahandriamanitra azy tany an-danitra, dia nanaiky ho toy ny olon-tsotra, tsy nanana endrika na hatsaran-tare, araka nilazan'ny mpaminany Isaia azy ao amin'ny 7:12. Tsy nanana endrika na hatsaran-tare, manintona izy, mahasarika. Ny antony dia tsotra ihany, mba hahazoany manakaiky anao bebe kokoa sy miaina izay fiainana iainanao rehetra. Koa tamin'izany no nanekeny an-tsitrapo ny halaim-panahy tahaka ny akana fanahinao koa amin'ny zavatra rehetra. Nanekeny an-tsitrapo ny harary amin'izay aretina mety mahazo anao rehetra. Nanekeny an-tsitrapo ny ivesatra ny fahoriana sy ny fahafambaraka mety eretanao rehetra. Nanekeny an-tsitrapo ny ho ampangaina noho ny heloka sy ny tsy mety rehetra nataonao na mbola hataonao akory aza. Nanekeny an-tsitrapo ny hijaly na dia hatramin'ny fahafatesana azy mba hanehoany fa tiany amin'ny fitiavana tsy mety ho levona ary mandrakizay sy marina ianao. Tsy firy ny olon-ty manolotra ny ainy ho an'ny olona tiany. Eny, tsy ho an'ny olona tiany akory aza sy tia azy, fa izy tiatsika, saingy be dehibe ireo tsy tia azy no nanolorany koa ny ainy. Ho azy tokoa mantsy ny profitiavana faratapony indrindra, dia tsy ny manolotra ny ainy amonjy ny sakaiza ihany, fa ho an'ny fahavalony koa aza raha ilaina izany. Fa fony mbola tsy nahalala na nieritreritra azy akory ianao sy izaho, eny fony mbola nankahala azy mihitsy aza dia efa tiany ianao. Nanaiky iaina ny fiainana mety iainanao rehetra izy, eny hatramin'ny fahafatesana aza, kanefa nivoaka ho mpandresy amin'izany rehetra izany mba ilazany aminao fa azonao atao tsara ihany koa ny ho mpandresy taka azy raha tsy lavinao fa ekenao ny fitiavana.
mba hatakaranao bebe kokoa sy mba andreseny lahatra anao amin'ny fitiavany dia nampitahainy amin'ny fitiavan'ny ray aman-dreny ny zanany ny fitiavany ianao. Hoy izy matsy ao amin'ny bokin'ny Isaia mpaminany 4:17 ny tapany voalohany hoe tahaky ny olona ampiononoin-dreny hoy izy no ampiononoko anao raha misy manjoanao. Eo amin'ny 12 amin'ny toko fa 19 ihany dia hoy izy manao hoe ho sakeleko ianao ary ho indraindraiky eo ambony lohaliko. Izaho no nibaby anao hatrany an-kibo sy nitondra anao hatrany am-boka ka na dia mandra-pahantitra ao aza dia tsy miova ny fitiavako anao ary mandra-pahafotsy volonao dia izaho ihany no isahirana hitondra anao satria izaho no nanao anao dia izaho ihany no hitrotro sy hitondra ary hanafaka anao. Isaia 4:7-7. Koa ny toko-pitiavana izay omeny ianao androany dia izao: efa tianao aho dia ho tianao hatramin'ny fagnany. Ao amin'ny Jaona 7:1 na inona na inona ataonao aho, fa na dia mety manadino ny zanany minono aza ny vehivavy dia mivoady kosa fa tsy hanadino anao mihitsy satria efa nataoko tomboka vatsa eo amin'ny felatanako ianao. Isaia 7:12. Koa na manahoana fiainana ihany anao ary na aiza ny toerana misy anao dia miandry anao ampaharetana izy mba hamaly ny fanontaniany manao hoe moty ava ianao. Jaona 1:17. Azadino tianao amin'ny fitiavana marina sy mandrakizay Jesosy ary miandry ny valiny avy aminao izy manao hoe moty ava ianao. Atreo indray ary ny androany fa dia aoka hitoetra ho amponao izany fanambaram-pitiavana lehibe izany. Hitahinao mandrakarivan'ny Tompo dia ho mandra-piaona amin'ny manaraka indray. Zaho momba tsapana ilay famonjeny izay natolony mba ho fanavotany izao tontolo izao izay efa very miainy sino natolony teo ankazo fijaliana teo ny rany ny tete tambony ny azo mba ho fanadiovana satria tiany lotsiana natolony ny ainy hoana omba raisore raha sitrakao saravelanao verimaina ve ny rany sakaizao. AWR Téléphone 033 37 106 13 034 06 797 62. Tambuni niya sufit
jalina teo mba famonjenana loany nisy satrotsilo vatany fenoratrako ireny retrire ny aretany avoko satria tiany lotriana satria tiany lotriana de natolony ny ainy hoana sore rasitraka savelanao verimaina ve irany savelanao verimaina ve irany savelanao verimaina ve irany asa sy tontolo hiainana voakolo antoky ny fahavelomana re misaotranao hatrany manaraka ny fandaharana asainay ampanajana renao handray penina sy anongela tsofina tsara fa hisy toromarika vitsivitsy hoentinay hanamafisana nefa nyresana teo alomba ho fanatsarana ny fiompiana akoho gasy izay efa mahazatra antsika ihany mba hahitantsika vokatra tsara betsaka sy ampaharitra ny fiompiana izay ataontsika menofinaritra ary aleo aloha ataony vaksiny sy esorina kakany any akora izany ka tantara nosoratan'ny fanjaniaina andrenesana ho anary fanja mba ataovy efatra rivo ty akoho ty neny masy a otre reny akoho be salamin'io ve dia atao an'izany ry lisy a mba manapikely ndriko fa volo zay omeo 10,000 a de ento any lisy io e maty androka raha eny ary ty mivolaneny masy misaotra rehetra hitako tena matavy tsara ty fa aleo ty noetiko a dia manaraka andray ny akoho amidiko aneka tsara eto ihany mividy a ieno ay e lasa aloha neny masy a tsara tsena mihitsy ange neno masy zany reto ve sisa le akoho garaba be riny esi ty robo kely tiako dia mba milaza zavatra marina kosa zany neno masy a esi sady tena nahavanina mihitsy nareo raha mifahitako azoko hoy ianao na aleoko na midaingana aloha reo akoho reo fa matahotra ny barika sy ty aretina korety ty aroby a fa ahoana ry neny masy a hatray tamin'ny nitondasy iny ane ka ripaky ny aretina ny akabeazan'ny akoho anay e mangany fotsiny ny akoho tavavoaka ny tranony any de tsy hita mpanao alaboty manararoatra fa tiantoka be anie zany eno ay e fa nahoana kosa ry neny masy a ka simba ho a le tafony mo ratsiratsy any le tranona koho
makivo zany fa zany hoe azosoroany zany fa azamora kivo ohatr'izao hoe hoy ianao tsy ho vola be ve zany tsy aminao mantsy ny masoditsoka te hoy ianao hoe tsy maninona io tsy zany mihitsy reny tiako lazainy fa hoana raha vo manomboka amin'ny fiompiana dia mafisina tsara daholo fotsiny ny tafo sy ny rindry ny tranona koa isoroana ny sala amin'izany dia atao isa-3 volana zany mba hitana hoe iza indray mila fanamboarana sy fanamafisana de ho teneniko mihitsy ny lehilahy ao aminay roby fa tsy mba rototra loatra amin'izany raha tsy tenenina fa ny akoa ny ny tena tsy laitrako roby de le aretina koa indrindry ty barika ty raha vo misy ray voany de zay ny vita neny masy eno ataovy vaksiny fanefitry ny barika isa-3 volana any akoho de voasoroko zany fantatro ane zany fa ty le hoe atao isa-3 volany ty ny raha peko no tsy maintsy arahana ve izy io roby zay mihitsy ka zany angeny mahatonga an'ireo akohanay reo voaro tena resy lahatra 100 isan-jato mihitsy zay fa aleo mandany vola kely sy fotoana kely mba anaovana vaksininy akoho toy izay amony akoho rehetra amin'ny aretina tokony ho voasoroka tena marina tokoa zany roby zay zany mahatonga ny fiompianareo vanona salamzaoko tsy haidiko hevitra re iny fefizay zany tokony atao dia atao ohatr'izay ihany koa ny fanalana kankana any akoho lehibe rehefa manao vaksiny isa-3 volana ianao dia ataovy koa ny fanalana ny kankany roby fantatro ihany zany faizakosy ny ololaza tsy vatra sahala amin'izany manome odikakanazoko maika fa ny akoho neny masy ka zany ene ny zava-misy raha tianao aharitra ny fiompiana dia aleo arahana tsara ny fepetra toy izay iopy akoho sozanina sy tsy zarizary hoy fa nga tena miatra sahala amin'izany ny afitsoko ny kankana ary le roby ny olombelona zany ery neny masy marary sy mahita olana mivoka-dratsiny tsy fanalana kankana maika faneko sy tsy mahakaka raha izany kino zange roby tsy mahavatra nyty fanalana kankana koty de ono isa-3 volana hoy ianao no alana kankana ny akoho lehibe zay de ahoana zany ny akoho kely ho an'ny akoho latsaky ny 3 volana de isam-bolana izy no alana kankana fa rehefa feny 3 volana zany de efa isa-3 volana indray vo alana ny kankana zay de zay tokoa tsy ny sakafona koa ihany zany ny tena ilaina tao ara-dalàna fa tena misy dikany lehibe eo amin'ny fiompiana mihitsy ny fanarahana tsara ny kalandriam-baksiny ny fanafody ka na amin'ny sakafo ara-dalàna maray tsy ariva azy izy araka ao tsara ny fanomezana ranony akoho ary voasolosolo indroa isan'andro nefa tsy arahanao ny vaksiny rehetra sy ny fanomezana ny fanafody fanolosoloana ny fanafody famonoana ny bibikely atao anatin'ireo baka fasipanafody ary tsy arahanao ny fotoana fampiasana ny fanafody famonoana ny otrikaretina de tsy hitombo hiatsara mihitsy ny vokatra ho azonao roby marina ania zany eo aloha ary ianao ararotina ohatra ny miodikodina be ihany ny zanakatodoko meno an'izany efa mba nambarany zafadinao ihany ene zany rehetra zany fa ny sasany ihany nampiariko mo ny sasany adinodino
Zay zany na voan'eny masiko efa hitako eo e. Fanatsarana ny fiopitsika koho gasy zany mba ampitombo sy ampaharitra ny fiopiny maty akobeako dia mafisandroty ihany ny ahitandroza Robia de akotsy tokony mbola ho namidy fa nangalana taranaka nampitomboana de nalefa sahady fa hoe so manondrana tony tamin'ny taondasa tsy atao mahakivy zany neny masy mbola azo arenina tsara indry hoy ianao manomboko zao dia atao vaksiny fanefitry ny barika ny akoho isa 3 volana hoy ianao vaksiny zay de troza ihany ko an'ny odikakana ny akoho lehibe fa isam-bolana kosa ny odikakana ho an'ny akoho latraky ny 3 volana zay tsarovo tsara ihany koa ny fanaovana vaksiny varavia isa taony ho an'ny zanaka koho raha vo 5 andro nafoizana izy de mbola atao isa taona toy izany koa ny vaksiny fanefitry mipesta ho an'ny akoho mba ela ny ainana ihany eny maso fa zay vo nde mba hanao an'izany rotony de miopiopy fahatany fotsiny hatrizay tsisy anenenaneny masy zany aro tsara fotsiny reo fepetra tsotro reo de aomby nareo fa ono ay tsy de atao mason'olona loatra fa ndraindray ihany manafika hatrany trano mihitsy ny tsongotra sy ny parasina koa atao ahoan'ireny Roby zao mba hiadina amin'ireny otrika retina sy biby amin'ny akoho reny raha vo mendo mihitsy ny fiompiana avy hatrany de mampiasa fanafody krezila famonoana ny otrika retina de io ndray mandeha io ihany nanaovana azy rehefa afakarotaona sy tapany anyray kosa tsy maintsy avozina soloana indray mako ny akoho vavy mpamokatra ka melohan'ny ampidirana an'le akoho vaovao zany de sorona na arina ny lafika akoho azafady rehefa ohatra ny tratriny kokoa ka Roby tsy maninona ka de io fotoana tsy mampisy ny akoho io zany no anaovana ny fanafody famonoana ny otrika retina de ahoana indray ny famonoana n'le biby kely raha izany fa mamenatra mihitsy io no ilana n'le baka fasipanafody rea marina hoe ka zao ho an'ny akoho voafoy hatramin'ny 3 volana de sorona sy soloana isam-bolana ny vovom-panafody ao anatin'le baka fasinan'izany fanafody zany vare ka nataoko ty fa hoe mety foana io raha eoko hitako manafika ny tsongotra mariny mety mampikohaka mihitsy ary de oaka re vazivazy re zany ry neny masy oaka re mariny efa hono ay ary rehefa 3 volana no mihoatra le akoho de ahoana de atao isan-kerinandro ny fanoloana ny vovoka fanafody ao anatin'le baka zany zay fa bebe ihany raharara izany keno fa be lavitra ny tombotsoro neny masy zany sady asay vao ataondry mesy sy mbanina rehefa vitany tsara zany fa zao ry neny masy ny lafika koho eo amin'ny tany de tsy maintsy soloana isaky ny enim-bolana isoroana sy ampianana ny fameliny aretina sy ny biby kely day de afaka nitsongotrana kosa ny karazany parasy rety tena mila mahadio reo na de akoho azy zay vo tsapako sy hitako eto ny antony mahatonga ny fiompianareo mety de mety tokoa Roby arakareo tsara mihitsy le tetika ho fanatsarana n'le fiompiana sofianatra rakizy de zao ry neny masy ieno isan'andro isan-kerinandro
isam-bolana dia arao maso sy isa ao an-trano ny akohompiana zany so misy verina maty de tahaka izany ihany koa ny fahitana ny fanaraha-maso ny fitombony ay ve ka ny anay ane robo matetika efa ndeha hivarotra na mbo anao loka amin'ny akoho vo tsy karitra hoe tsy hitany sasany indrindra rehefa le mba bebe iny ny akohompiana aiza moa ny ahavanina le rehetra hitaneny masy amin'izay ary ve zany ny antony anarahana tsara ny toromarika rehetra mba hazahoana tombontsoa tena mazava misaotra anao mariny aty zay de tsy mba mijery lavitra va deny anio ihany maty ny sitrany am'le hoe lafo ny fanafody lafo ny vaksiny aiza daholo ny ahitana an'izany dia ny tranona koa ve ho tsara no ny tranon'olona nefa ay lafolavitra noho izany ny fahatyantoka rehefa tratra ny barika sy ny sisa le akoho nefa mba io ny fotom-pivelomana tena anomboka vaovao ndray roby ahana fanatrarana fiompiana ny akoho zay mihitsy ry neny masy fa aleo aloha ilozako kely neny masy fa mbola monjy aninga veterinery amin'ny braoanery so tsy tratrako ao izy ko ay ndanao vaksiny akoho ty ianao atray azafady rehefa ny tananao ela ndao ary roby azafady kely mbo ivarotry zanaka akosy akoho vavi-pamokatra re soloko an'ireny efa namidriko reny roa ange sisy reto marina ne zany io ndray neny masy zany alaiko eny aminareo eny rehefa aveo ihany so de landray reto volo reto ka no zay ataovy lefa vita vaksiny nga veterinera sy lefa mbo afaka kakana roby komandy manokan'io karaha izany tsy mety ndray ny komandiny neny masoko fanahoana kosa roby ka nga veterinera ny mety rapitso na raha afaka pitso vo afaka manao vaksiny akoho anay eny an-tanàna ihany mantsizy manao azy ko aleo aloha ataony vaksiny sy esorina kakany any akora izany ka sady angamo tsy ho diovina ny fanafody ny tranon'akoho zay vo asiana akoho vaovao de davo neny masy asiana akoho zao de nyzao ndray ende roby enao koa mandranay ianakano ataovy ary ny fampiarana arao tsara reo fepetra ara-teknika na rosanao teto toy ny fanatsarana ny tranon'akoho fanamafisana sy fanamboarana izany raha ilaina ny fanaraha-maso ny isan'ny akohompiana ny fanolosoloana ny lafika itoerany eo ihany koa ny fametrahana ireo fitaovana izay ilain'ny akoho toy ny toerana fanatodizany ny fiteriteronany ny fanaovana ireo lovia be fasiana sakafon'akoho sy ny lovia fasiana rano sotroiny ary ny isan'izany arakaraka ny isan'ny akoho izay ompianao azadino ihany koa ny fametrahana ny baka izay fasiana fanafody ho an'ny akoho sy ny fahavaranao manolosolo izany amin'ny fotoana izay anaovan'izany dia tsarovy ihany koa fa ny akoho laharay ho isika dia mila akoho vavi-pamokatra 8 ka hatramin'ny 10 eo arakaraka ny faritra misy anao mba hanatsarana ny fiompiana dia soloana ireny akoho mpamokatra ireny isaky ny any amin'ny 3 taona any ho any ary azadiny ny fanaovana vaksiny ny barika ny varaviany ny pesta sy ny sisa izay atokony atao amin'ny akoho dia ny fanalana ny kankana azadiny mihitsy ary indrindraindrindra mila toerana madio ny akoho rehefa arakao ireo fepetra ireo
dia ho hitanao anefa ahomby ianao aza manao hoe manasaro-javatra izany fa ho sarotra lavitra noho izany ny fiainanao raha sanatria ka misy fahatiantoka be mety hitranga vokatra ny tsy fitandremana azo avy amin'ny aretina sy ny bibikely izay fahavalon'ny akoho ko tsy aloha ve misoroka toy izay mitsabo ry mpianakavy atsarao ny fiompiana gogasy ampitombo ny vokatra azo atsarao ny fiompiana gogasy anatsarana ny fidiram-bolanao atsarao ny fiompiana gogasy ampitombo ny sakafon'ny ankonanao mizara miasa amin'ny fomba mahatianina dia ho hitanao fa ahomby ianao raha samy iompy akoho ihany sy andany andro sy fotoana amin'izany dia hitany asanao ane ilay raintsika ny an-danitra isaorantsika isamma sy nary ny sahana ny lafin'ny teknika tompona andraikitra namanao Eliandre Mitantsoa nanatotosany fandaharana fanjaniaina akoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ni podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaran'ny awr sampana teny malagasy amin'ny alalan'ni facebook isanandro amin'ity pejy ity awr feon'ny fanantenana faniteninao no fahamarinana taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny feon'ny fanantenana sy ny departementany sekoly sabata falitafaona aminao amin'izao fiarah-mianatra ny tenin'andriamanitra zao na manao kalebandretsikivy irinay hitondra fitahina ho anao ny fotoana iarahantsika eto koa dia manasanao aharitra hatramin'ny farany drafitr'andriamanitra ho an'ny ankonantsika izany ny loa FDB alaliantsika ary ny amin'ny mpianakavin'ny finoana no loa hevitra dinina mandritry ny andro vitsivitsy ny loa tena an'io dia manao hoe ny herin'ny kolotsaina eo aminao sy ny fianakavianao izao ny tenin'andriamanitra ny amin'ny Abrahama fa efa mifidy azy mba handidiny zanany sy ny taranany mandimby azy hitandreman'ireo ny lalàn'i Jehova anao izay marina sy mahitsy mba hitondran'i Jehova amin'ny Abrahama izay efa nolazainy taminy ny fianakaviana no singa fototra mandrafitra ny fiarahamonina dia tahaka ny biriky izay mandrafitra ny trano noho izany tsy mahagaga raha mifamatotra mivantana amin'ny fianakaviana ny kolotsaina maro ao amin'ny fiarahamonina reto misy santionany vitsy amin'ireo kolotsaina ireo tany aloha tany izay tsy salasalana fa mety ho hafahafa amintsika kehitriny tao amin'ny fiarahamonina iray dia nasaina ny hinana ny vatamangatsiky ny ray aman-dreny nodimandry ny lehilahy tao amin'ny fiarahamonina iray hafa indray dia nanapaka ny lohan'ny fahavalony aloha ny lehilahy izay vao miditra ao amin'ny fanambadiana rehefa izany dia natolo ny rain'ilay fofombadiny ho fanomezana ireo loha ireo aorian'izay vao nomen'ilay ray alalana ampakatra ny zanany ilay lehilahy tena hafa amin'izay rahantsika kehitriny izany kolotsaina taloha izany samy hafa koa nefa ny hevintsika tsirairay avy ankehitriny ny momba ny ankizy ny fiarahan'olondroa ny fisaraha-panambadiana ny fanambadiana ny ray aman-dreny sy ny sisa tokony hotsaroantsika fa zava-misy zany fahasamihafany zany rehefa mampiely ny filazantsara any amin'ireo kolotsaina samy hafa isika tokony hianarantsika ny mifandray amin'ireny olona ireny sy ny mahatakatra ny kolotsaina saingy tsy tokony havelantsika hanova ny finoantsika nefa ireny fanao samy hafa ireny etsy an-daniny ilaintsika ny mahafantatra ny fiatraikan'ireo kolotsaina ireo eo amin'ny ankonantsika misy ohatra ny amin'izany ny fiatraikan'ny kolotsaina izany teo amin'ny fianakaviana voatantara ho amin'ny tenin'andriamanitra andeo fantaritsika ny fitsipika azontsika ianarana avy amin'ireo tantara ireo Genesis 12:1-7 Genesis 12:1-7 ary Sarai vadin'i Abrahama
tsy mba niteraka ary izy nanana mpanompo vavy egiptianina Agara no anarany. Ary hoy Saray tamin'ny Abrahama, indro efa tsy nanome zanaka Jehova, masiny ianao mivadia amin'ny mpanompo vaviko, angamba azo zaza aminy ianao. Dia nekeny Abrahama ny tenin'ny Saray. Ary rehefa nonona 10 taona teo amin'ny tany Kanana i Abrahama, dia nalain'ny Saray vadiny Abrahama Agara egiptianina mpanompo vaviny ka nomeny any Abrahama vadiny mba ho vadiny. Genesis 5:1-4. Ary Andriamanitra tamin'i Jakoba, mianga miakarany Betely ianao ka monena any, ary manorena altarano an'Andriamanitra izay niseho taminao fony ianao nandositra ny tavany Esau rahalahinao. Dia hoy Jakoba tamin'izay tao an-tranony mba amin'izay rehetra nomba azy, ary io ireo andriamanikafa izay ao aminareo dia madiova sady hovay ny fitafianareo. Ary andeha hiainga isika ka hiakatra ny Betela ary anao altara ano an'Andriamanitra izay niaino ahy tamin'ny andron'ny fahoriako ary nomba ahy tamin'ny lalana izay nalehako. Dia natolony teo amin'ny Jakoba ny andriamanikafa rehetra izay ny tanany sy ny kavina izay teny ntsofony, ary dia nalevin'ny Jakoba teo ampoditry ny azo terebita izay tao akaiky ny Sekema ireo. Mpanjaka 2:1. Fa Solomona mpanjaka tia vehivavy maro hafa firenena, fa tsy ilay zanakavavy ny Farao ihany, dia vehivavy Moabita sy Amonita, Sedomita sy Sidoniana ary Hitita. Hitantsika amin'ireo tantara ireo fa malemy isika ary mora resin'ny kolotsaina eo amin'ny manodidina antsika. Tsy nisy ambatan'olona ihany ny tratrany, fa ny fianakaviana ihany koa. Tsy afaka handositra ny fiarahamonina isika satria irahan'Andriamanitra hiasa amin'ny kolotsaina samihafa, saingy azontsika atao ny miazona ny finoantsika hifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, saingy tsy maintsy mijoro amin'ny fahamarinana sy ny kolotsain'ny lanitra isika eo anivon'ireny fiarahamonina reny. Isika no natao hanova azy, fa tsy izy ny tokony hanova antsika. Aza velo resin'ny kolotsain'ny tany eo aminao ny kolotsain'ny lanitra izay filazantsara amonjena ny olona rehetra. Mifarana eto ny fotoana ny rahan'androany, misaotra noho ny faharetanao, ny fahasoavan'ny lahiraintsika ny an-danitra ny ameno ny fonao. Azadiny ny toy ny fiarantsika mianatra, ka lebandretsikivy no niaraka taminao teo. Adventist World Radio, The Voice of Hope. Tapitra treto ny fiarahanao tamin'ny radio feony fanantenana na ny AWR. Azonao ataony mamerina miaino na maka maimaim-poana ny fandaharana anarahanao teo amin'ny fotoana rehetra ilanao azy. Raisoary ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org. Mandrapitafindray ary.